Maro tokoa ny mpianatra no matahotra ny taranja matematika tsy voandranja fifaharatran'izay satria mitaky fahakingan-tsaina izy io ka tokony mba jerevana ny kasika an'izay ho fanairana an'izany fahakingan-tsaina izany ho an'ny ankizy fa ny tranganjavatra mampalahelo ihany koa ny seho tany Ambatondrazaka eo amin'izay lafin'ny fanadinana BEPC izay nandeha tamin'ny tambazotra mpifandraisana satria nisy maromaro ireo ankizy no very heritaona tsy afaka nanatrika ny fanadinana androany. Ny paritaka kosa tamin'ny tambazotra mpifandraisana androany fa betsaka ny mpianatra no tsy afaka niatrika ny BEPC na dia nanantena aza hatramin'ny ora farany tany Ambatondrazaka renivohitry ny faritra laotra any Antsinanan'ny Nosy. Ny antony dia tsy nomenareo tompona ndraiky ny sekoly sasatsasany ny taratasy fampiantsonana ny convocation satria hono tsy nahaloa ny saram-pianarana ny volana jona ireo mpianatra. Maro tamin'ny iray aman-drenin'ny mpianatra eny fa na ny ankamaroan'ireo mampiasa ny internet aza no nalahelo satria very heritaona avokoa ireo mpianatra ireo. Tsy mitondra any amin'ny famokarana sy fandrosoana ny toetsaina tahaka izany hoy ireo olona nanankina ny fihetsiky ny sekoly sasany any Ambatondrazaka. Araka ny fantatra nefa dia niangavy ireo iray aman-drenin'ny mpianatra tamin'ny herinandro lasa mba hanomezana ny convocation satria ny alatsinainy izao vao mivoaka ny vola fisondrondronono. Tsy nisy ny haino anefa izy ireo. Taratry ny fahantrana eto amintsika ireo trangan-javatra izao indrindra amin'ny faritra voatokana ho an'ny fambolena sy ny fiompiana ohatra ny Ambatondrazaka kanefa dia lazaina fa iny faritra iny no sompotry Madagasikara.